Ampifaliana ary avana amin'ala zontsika miaona toy izao no ny famindram-pon'Andriamanitra. Azontsika miaino ny ten'Andriamanitra ary indrindra mandray fampianarana omeny amin'ity an'io ty ho antsika rehetra. Ho aminao reny ny fahasoavana sy ny fiamindram-po ary ny fiadanana avy amin'Andriamanitra raintsika sy Jesosy Kristy Zanaka indray amin'ny fahamarinana sy ny fitiavana. Amen. Alakamisy 9 septambra 2022 ibanjinantsika aloha hevitra hoe miorina amin'ny finoana ny mpino. Andeha ry havana idera sy ankalazan'Andriamanitra isika. Manompo masoka amin'ny tendrombohitra aho, avaiza ny famonjena ahy? Ny famonjena ahy dia avy amin'ny Jehovah mpanao lanitra sy ny tany. Tsy mba velany angozozana ny tongotrao, tsy rendrena ny mpiaro anao. Ino tsy matoana rendrena ny mpiaro an'Israely. Jehovah mpiaro anao, Jehovah fialofanao eo amin'ny ankavananao. Amen.
hivavaka isika. Ry Jehovah Tompo Andriamanitra io, Andriamanitra mahery ianao, ary mitarika sy mampiaiky ny olonao ny famonjena ataonao noho ny herinao. Midera sy mankalaza anao ary izay Tompo. Manao izany fahamasinanao zany, manao izany mahatsitohanao zany. Mivavaka aminao zahay, manoloana ny fahalemenay, mangataka famondramponao, mamondrafo aminay, eny mamelany elikay. Hafao zahay, feno ny fananao masina zay hanazavanay ny amin'ny fanambarany teninao, ziovakina aminay. Amantarana ny sitraponao Andriamanitra, amin'ny anaran'i Jesosy Kristy, no angatanay izany vavaka izany. Amen. Ny ofinainao antsika amin'ity unité ry havana malala dia hitanao amin'ny epistily faharoa soratao amin'ny Paoly ny Timoty. Timoty faharoa toko fahatelo, ny andiny faha-efatra ambin'ny folo ka hatramin'ny fahafito ambin'ny folo. Mivaky toy izao amin'ny anaran'i Jesosy. Fa ianao kosa dia mareta amin'izay zavatra nianaranao sy nampinonanao, satria fantatrao izay nampianatra anao izany. Fatro ny fony voazazy ianao dia efa nahalala ny soratra masina, izay nampahendry anao ho amin'ny famonjena amin'ny finoana izay ao amin'ny Kristy Jesosy. Izay soratra rehetra nomeny tsindrimandrin'Andriamanitra dia mahasoa koa ho fampianarana, ho fandresen-dahatra, ho fanitsiny izay diso, ho fitezana amin'ny fahamarinana. Mbo tanteraka ny olon'Andriamanitra ho vonona tsara ho amin'ny asa tsara rehetra. Amen. Ray masino, manamasinanay amin'ny fahamarinana, ny teninao ny fahamarinana. Amen. Ry havana malala, ho aminao ny fiadana avy amin'ilay Jesosy Kristy ilay tianao, ilay teny tonga nofo, efa nonona miaraka tamin'ny olona tamin'ny fahavelomana. Ny finainany vakina tamintsika, ka entsika teo ry havana, Timoty faharoa toko fahatelo andiny efatra ambin'ny folo ka hatramin'ny fito ambin'ny folo, dia milaza ny amin'izay miorona amin'ny finoana. Nosorata amin'ny Paoly an'i Timoty izao, mba tonga azy ho tena tia hamaky sy miaina ny soratra masina. Ary ianao koa amin'izany. Ka izay miorona amin'ny finoana dia izao, iraiki-po amin'ny soratra masina. Iraiki-po amin'ny soratra masina. Tsy haivon'i Paoly amin'izao tenin'Andriamanitra izao ry havana ny anjara toeran'ny soratra masina, mba hahafahana miorona amin'ny finoana eo anivon'ny fiangonana. Ambaran'i Paoly fa taiza-pinoana ity zanany ao amin'ny finoana ity. Efa nolona tao amin'ny soratra masina tamin'ny fahazazany rahateo satria nikolokolo azy tamin'izany ny renibe sy ny reniny. Ny soratra masina no namolavola azy teo amin'ny fiainany ka nahatonga azy ho zanak'Andriamanitra tamin'ny alalan'ny finoanan'i Jesosy Kristy. Ry havana malala, isika koa dia tokony iraiki-po amin'ny soratra masina, hitombonin'ny finoana ka isehontsika eo alohan'ny hafa mba handresena ny ratsy. Izany ry havana. Ny faharoa menantsika eto izao, izay mendry tsindrimandrin'Andriamanitra, izay nomeny tsindrimandrin'Andriamanitra. Avy amin'ny fofinain'Andriamanitra ny teny ry havana, na dia mpaminany sy ny apôstôly aza no nampitondraina azy, ka ny soratra rehetra avy amin'ny tsindrimandrin'Andriamanitra dia mahasoa ho fitezana amin'ny fahamarinana. Mbo tanteraka ny olon'Andriamanitra ho vonona tsara ho amin'ny asa tsara rehetra. Nambaran'i Paoly tamin'ny Timoty izany ry havana malala, ary ambara aminao koa izay miaino izao mofinaina izao, miorona amin'ny finoana ihany koa. Aoka hahery sy hanana faharetana isika, fa maro ny fampianarana hita ankehitriny izay mety handiso lalana ny finoana marina. Koa mirena tsara, raiso ny tenin'Andriamanitra, vakio ny tenin'Andriamanitra, ary miraisa fo amin'izany anehoan'Andriamanitra ny voninahiny eo amin'ny fiainana. Amen. Andeha hivavaka isika. Tompo, misaotra ny mofinaina nomenao izay milaza ny amin'izay miorona amin'ny finoana, ka iraiki-po amin'ny soratra masina, izay nomeny tsindrimandrin'Andriamanitra. Aina tanteraka an'izany, iaina amin'izany, ary indrindra handray izany ho fianarana eo amin'ny fiainana. Tompo, mameraka manokana ny tokantranonay aminao izahay, ho tarihinao ka ianao no miara-manapaka sy mandidy aminay ary manam-pahefana amin'izany. Eny hamonjy ampahery anay amin'ny fahoriana mianjady aminay koa. Tompo, taio ireo manandraikitra amin'ny fitsaboana ka nasitrahanareo marary mila ny fivavakay. Ampiarezinao ireo manamanjo, anohanareo mareo fikolona sy sahirana. Hitahinao ny fiazakazanay sy ny asa ary ny fikasanay, ny fianarana satria ampinjara anay tokoa mantsy ny fahasoavanao. Taio ny firenenay ka hiasa mahery ny fananao masina amin'ilay tompona ray mpanjakana eny amin'ny vahoaka malagasy rehetra. Ny vavakay dia ataonay amin'ny anaran'ilay Jesosy Kristy ilay mpanavotra sy mpamonjy anay, nampianatra anay ny vavaka manao hoe: Ranay eo izay any an-danitra, ao masinana eny anaranao, ho tonga anie ny fanjakanao, atao ny sitraponao ety an-tany ho tahaka ny an-danitra. Omeo anay no izy anona sahaza ao anay, ary mamela ny elikay tahaka ny namela anay izay meloka taminay,
ary aza mitondra anay amin'ny fakapanahy fa manafanay amin'ny ratsy fanao ny fanjakana sy ny hery ary ny voninahitra mandrakizay. Amen. Raha isa finoana revina nitsodrana totra anao aminaran'i Jesosy Kristy. Ny tompony fiadanana ny hanomenareo fiadanana mandrakariva amin'ny zavatra rehetra ho aminareo rehetra ny tompo. Amen. Teo an'Andriamanitra rehetra ny voninahitra amin'ny anaran'ny Ray sy ny Zanaka ary ny fanahy masina. Amen.